Manolotra ny arahaba tompoko. Ny tsiokan'ny alizay na ny varatraza no mamaritra ny toetry ny androntsika ato anatin'ny 3 andro manaraka. Araka izany ara dia miverina ao anatin'ny volon'andro ririnina tanteraka indray isika ato ho ato izany. Ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy moa dia miandrandra orana malefaka hatrany raha toa kosa ka vinavinaina andrao an'izany ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Ny maripana etsy ankilan'izay dia saika hisy fidinany aloha ny maripana ambony indrindra ato anatin'ny 3 andro manaraka. Ny maripana ambany indrindra kosa dia mety hisy fiakarany kely izany. Ny rivotra ihany koa etsy ankilan'izay dia saika ho mafy ny fitsokany manerana ny morontsirak'i Madagasikara iray manontolo sy any amin'ny faritr'i Betsiboka sy Sofia. Fa ho mafimafy kokoa izay rivotra izay any anelanelan'ny Cap d'Ambre ka hatrany Antalaha sy eo anelanelan'ny Mahajanga ka hatrany Analalava, ka mila mitandrina hatrany izany ny mpampiasa ny ranomasina sy ny mpanjono ny ranomasina rehefa mivoaka miandriaka, satria mety hanonja be ny ranomasina, hahery izany indraindray. Mahakasika ilay alin-drano ao atsimon'i Madagasikara kosa dia saika mbola mitoetra aloha izy raha ho amin'ny rahampitso maraina, izany hoe manomboka eo Taolagnaro ka hatrany Amorombe dia saika mbola hisy alin-drano vaventy mety hahatratra hatrany amin'ny 4 metatra hatrany. Vinavinaina hihamalefaka kosa izany raha ho amin'ny rahampitso tolakandro. Ny angatahana antsika mpampiasa ny ranomasina sy mpanjono ny ranomasina any amin'iny morontsiraka atsimon'i Madagasikara iny dia ny hanaraka hatrany ny toromarika omen'ny manam-pahefana eny ifotony eny. Andao hojerentsika amin'ny antsipiriany ary ny vinan'ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina. Azo orana malefaka aloha ny aty amin'ny faritr'i Diana sy Sava, torak'izay ihany koa ny any amin'ny manodidina Mahanoro, Marolambo ary amin'ny Vatovavy Fitovinany. Ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany iny kosa dia saika andrahona amin'ny ankapobeny vinavinaina. Hisava miandalana ihany moa izay rehefa misandratra andro. Ny faritra sisa rehetra kosa ho maina ny andro na hibaliaka tanteraka mihitsy ny avy masoandro. Raha ho an'ny tolakandro kosa indray ary dia saika hisitraka orana aloha ny aty Toamasina, Analanjirofo, Sava, Diana ary ny tapany avaratry ny faritr'i Sofia iny. Torak'izay ihany koa ny morontsirak'i Vatovavy Fitovinany atsimo atsinanana mpaka hatrany Taolagnaro. Ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany kosa dia saika andrahona hatrany ny takariva na ny alina izany. Ny faritra sisa rehetra kosa ho maina tanteraka mihitsy ny andro amin'ny ankapobeny. Raha ny vinavinan'ny maripana, raha ho amin'ny rahampitso izao, androany aloha dia nanodidina teo amin'ny 2 degré celsius ny tany Vakinankaratra tany, fa hiakatra kely eo amin'ny 5 degré celsius eo izay ho amin'ny rahampitso maraina. Ho an'ny Fianarantsoa kosa 9 degré celsius, raha toa kosa ka 11 ny eto Analamanga. Ny eto amin'ny afovoan-tany kosa dia misaika eo anelanelan'ny 22 na 23 degré eo ny maripana ambony indrindra. Any amin'ny manodidina ny Antsohihy kosa dia hananika hatrany amin'ny 33 degré celsius hatrany. Raha ny vinan'ny toetry ny andro ho an'ny talata kosa indray ary dia saika hitohy hatrany aloha ny orana malefaka aty amin'ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara iray manontolo sy any amin'iny manodidina ny Sambirano iny. Ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany moa dia saika andrahona amin'ny ankapobeny raha toa kosa ka mety arahana orana tandrifin-drahona izany any amin'iny manodidina ny Bongolava sy ny faritr'i Melaky iny. Ny faritra sisa rehetra moa ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Raha ny maripana ao anatin'izay dia hisy fidinany hatrany aloha ny maripana ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany sy ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, manodidina eo amin'ny 20 na 21 degré eo izao ny maripana ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana kosa dia eo anelanelan'ny 16 ka hatramin'ny 26 degré celsius eo. Andao hofaranantsika amin'ny vinan'ny toetry ny andro ny alarobia ary izany dia saika andrahona amin'ny ankapobeny ny morontsiraka avaratra andrefan'ny Nosy iny, torak'izay ihany koa ny morontsiraka atsinanana iray manontolo iny, raha arahana orana malefaka izany any atsimo atsinanana sy Taolagnaro. Ny alina kosa no vinavinaina hisitraka orana malefaka ny any amin'ny morontsiraka Analanjirofo sy Antalaha sy ny morontsirak'i Sava iny izany. Ny faritra sisa rehetra kosa ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Raha ny maripana ao anatin'izay dia hidina hatrany aloha izany ny maripana ambony indrindra eto amin'ny afovoan-tany, izany hoe manodidina eo amin'ny 19 na 20 degré eo. Ny maripana ambany indrindra kosa dia eo anelanelan'ny 7 ka hatramin'ny 11 degré celsius eo. Tsy miova ny maripana ambony indrindra any amin'ny manodidina ny Antsohihy fa dia hanainga hatrany amin'ny 33 degré celsius hatrany. Dia izay indray raha ny vinan'ny toetry ny antsika tompokolahy sy tompokovavy manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko!